Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 22 janoary 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 23 janoary 2026 amin'ny enina ora maraina. Ho mafy hatrany fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsimo sy atsimo andrefan'ny nosy noho ny fisian'ilay rivodoza Eoetse. Vinavinaina hatratra 55 hatramin'ny 70 kilometatra isan'ora izany anio alarobia 21 janoary. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hahery ihany koa ny ranomasina noho ny alon-drano avy atsimo na atsimo andrefana aterak'ilay rivodoza eo etsy hatrany. Tombanana ho telo hatramin'ny efatra metatra ny haavon'ny onja ny eo anelanelan'i Taolagnaro sy ny tanjona Ankaboa hahatratra dimy metatra indraindray anio alarobia 21 janoary. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano ny eo Maintirano hatrany Taolagnaro. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona Mahalana, ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany avaratra. Hadino Mpanonjana, Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona ny tapany atsimo. Hihitatra miandalana mianavaratra izany. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny iray metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Hanoram-baratra. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny roa metatra. Tolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Anoram-baratra, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja adidina ny 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny tanjo Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona na andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, telo hatramin'ny efatra metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifin-drahona mety harahin-kotroka. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra noho ny alon-drano avy atsimo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona mety harahin-kotroka. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra, hahatratra iray faingo dimy metatra ny alina sy ny vao maraina. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona ny maraina, ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra.